Am-pifaliana ry havana malala ny zontsika mihaona toy izao mifampizara mofon'aina mihaino ny tenin'Andriamanitra mandray ny sakafom-panahy ho antsika koa ho amin'izany rehetra izany. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny Fanahy fito izay eo anoloan'ny seza fiandrianany, ary avy amin'i Jesoa Kristy Vavolombelona marina salama toa amin'ny maty ary lehibe amin'ny mpanjakan'ny tany. Amen. Sabotsy 15 febroary 2025 Iomajina antsika ny lohahevitra hoe Mamonjy ny Tenin'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Endre, tsara sady mahafinaritra raha ny mpirahalahy no miara-monina. Tahaka ny diloilo tsara amin'ny loha, izay mitsitsoroka amin'ny somotra dia ny somotr'i Arona, izay mitsitsoroka amin'ny moron-tongotr'akanjony. Tahaka ny ando any Hermona, izay milatsaka amin'ny tendrombohitra Ziona. Fa voadidin'i Jehovah eo ny fitahiana, dia fiainana ho mandrakizay. Amen. Misaotra anao zahay ry Ray Nosa taon-jobily izao Ireo asa izay natao Apetrakay mba ho anao Ireo 50 taona Niarahana niasa Tsy navelana ho foana ireo ezaka izay voakasa. Hirao ho an'i Jehovah raha mbola velona ianao. Ho ren'izao tontolo izao hoe voninahitra sy dera no atolotra ho anao. Hirao. Mino zahay fa teo ianao, ry Andriamanitra Tsitoha, nampitombo ireo talenta zay niderana Anao Jesoa, Iezak'izahay anio. Nanatsara izay natao, ka raha misy mitadino, eo ianao mihaino ny zanakao. Hirao ho an'i Jehovah raha mbola velona anako. Ho ren'izao tontolo izao hoe. Voninahitra sy dera no atolotray ho anao ry Ray. Hirao ho an'i Jehovah raha mbola velona anako. Ho ren'izao tontolo izao hoe voninahitra sy dera no atolotray ho anao ry Ray. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra teny fiainana ho anay Ianao, ka mamonjy. Mankalaza sy midera ary mamehy voninahitra ny Anaranao masina izay noho izany, satria Andriamanitra fitiavana Ianao. Tompo ô, mahatsiaro tena izay fa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao miaiky ho fahadisoanay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helikay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao mitondra famonjena, ka hamafisanay ny tsy havaozanay amin'ny finoana Anao. Anaran'i Jesoa Tomponay naovanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity dia hitanao amin'ny bokin'ny Ohabolana. Ohabolana toko fahefatra, ny andininy faharoapolo sy hatramin'ny fahafito amby 20. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Anaka, tandremo ny teniko, atongilano ny sofinao hihaino ny filazako. Aza avela hiala ao masonao izy, fa raiketo am-ponao. Fa aina ho an'izay mahazo azy izy, ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony ho tandremana, fa avy ao aminy no iavian'ny aina. Esory aminao ny vava mandainga, ary ampanalaviro anao ny molotra mamitaka. Aoka ny masonao hijery mahitsy, ary ny hodi-masonao hibanjina eo anoloanao. Ataovy marina ny alehan'ny tongotrao, dia voalamina ny alehanao rehetra. Aza mivily, na amin'ny ankavanana na amin'ny ankavia. Esory amin'ny ratsy ny tongotrao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofonaina andronisika teo, Ohabolana toko fahefatra andininy faharoapolo hatramin'ny 27. Tenim-pahendrena, milaza fikatsahana ny fahendrena ary tsy hikambana amin'ny mpanao ratsy. Koa taomina isika mba ho zanaka hitandrina ny tenin'Andriamanitra ze loharanon'ny fahendrena ka zao hihaino, mihaino. Atongilano ny sofinao hihaino. Tsy maintsy manomboka amin'ny fihainoana ny fitandremana ny teny. Mampiasa ny taovam-pandrenesana ho amin'izay narahan'Andriamanitra azy. Ary liana tanteraka amin'izay ambarany mba tsy handalo fotsiny amin'ny sofiny. Anisan'ny teny omen'Andriamanitra ny mpaminany mandrakariva ny hoe, Mihainoa ry Isiraely. Maneho izany ry havana fa zava-dehibe amin'Andriamanitra ny fihainoana Azy. Ny fihainoana tsara ny tenin'Andriamanitra dia hanafaka amin'ny vava mandainga sy molotra mamitaka. Fa izao koa, mandinika, mandinika. Aza avela hiala eo masonao. Toy ny zavatra iray hitan'ny maso mandrakariva izany na aiza na aiza ary amin'ny fotoana rehetra, ilazana fa tsy inoana fotsiny ny tenin'Andriamanitra fa mila dinihana. Ny fitarihan'ny Fanahy Masina irery ihany no ahafantarana izay tian'Andriamanitra ambara mba tsy ho mpandray am-bolony fotsiny. Rehefa izany no tanteraka dia hanana fijery mahitsy sy filaminana tanteraka eo amin'ny fiainana andavanandro. Ary izao koa ry havana, mirakitra ao am-po, mirakitra ao am-po. Raketo ao am-ponao. Ny toerana tsara indrindra iraketana ny Tenin'Andriamanitra dia ny fo. Tsy hijanona ho fahalalana ao an-tsaina ihany rehefa avy nodinihana fa voatahiry ao am-po. Hiteraka fahavelomana satria ilay Teny fiainana no mameno ilay toerana loharanon'ny aina, ka hizoranao tsara ny amin'izay rehetra ampianariny anao. Raiso izany ry havana ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao mofon'aina nomenao izay milaza fa ny Tenin'Andriamanitra no loharanon'ny fahendrena ka mila hainoana sy dinihana ary raketina ao am-po. Mivavaka aminao izay ho amin'ny tompon'anjara sy ny vahoakan'Andriamanitra hanatrika fampohavana rahampitso mba hitomboan'ny olom-bonjena izay mino Anao. Tompo, manolo-tena ho Anao izahay ary manao vao ihany koa ka miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra dia tahio ny fanoloran-tenanay ho Anao amin'ny fiainana Ny famonjena dia ny Teninao Andriamanitra nataonao ho anay. Tompo, tahio ny firenenay, iasao ny nosinay, hombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositraninao ireo marary, ampirezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marivo zokiolona ihany koa, ary amonjenao ireo manta sy sahirana sy njovanao ireo any am-pigadrana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasanay rehetra. Ny vavakay dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay, ilay fantsangana tamin'ny maty, ka nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza antonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny fanantenana anie hanome anareo fifaliana sy fiadanana rehetra amin'ny finoanareo, mba hatombonareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina, hatramin'izao ndraika ho mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.